Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Andraisanao toriteny mahery vaika, hanova tanteraka ny fiainanao. Vavaka matanjaka na délivrance henjana ho fanafahana ireo voafatotra. Ahitanao ireo fijoroana vavolombelona mafy noho ny asa mahagaga nataon'Andriamanitra. Vahao ny oloko, vahao ny oloko. Nandefa ny teny izy mba hahasitrana azy. Aleloia. Aleloia. Hoy Andriamanitra eto. Andininy faha 15 ka nanao hoe, Mihainoa ianareo ry Joda rehetra sy ry mponina any Jerosalema, ary ianao ry Josafata mpanjaka, izao no lazain'i Jehovah aminareo, Aza matahotra na mivadi-po. Ny amin'ireo olona betsaka ireo, ny amin'ireo inona hono e? Fa tsy anareo ny ady, fa an'Andriamanitra. Tsy anao ny ady, fa an'Andriamanitra. Averiko indray mandeha, tsy anao ny ady, fa an'Andriamanitra. Ataovy Aleloia! Eo amin'ny andininy fa fa 19. Dia nitsangana ny Levita, taranaky ny Kehatita sy taranaky ny Korahita, mba hidera an'i Jehovah, Andriamanitry ny Israely, tamin'ny feo mahery. Andininy faha 21. Ary Rehefa niara-nihevitra tamin'ny olona izy, niara-nanino hono? Dia nanendry mpihira ho an'i Jehovah. Nanendry inona hoe? Hidera amin'ny fihaingoana masina, raha mivoaka eo anoloan'ny olona efa voaomana hiady, ka nanao hoe, Miderà an'i Jehovah, fa mandrakizay ny famindram-pony. Ary raha vao nanomboka nihoby sy nidera ireo, Dia nasian'i Jehovah otrika hamely ny taranak'i Amona sy Moaba sy ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, izay avy hiady amin'i Joda, ka dia resy ireo. Dia nitsangana ny avy any amin'ny taranak'i Amona sy Moaba, namely ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, ka namono sy nandringana azy. Ary nony voaringany ny mponina tany Seira, dia nifandringana kosa izy samy izy ihany. Haleloia! Ataovy haleloia! Inona ny zavatra nitranga? Rehefa tonga ireo miaramila be dia be, miaramila manahoana hoy azafady? Tahaky ny fasika eny amoron-dranomasina ny isany. Firenena maromaro izy ireo no nifandrombona hanao angaredona amin'i Joda zanak'Israely, amin'ny firenen'i Joda zanak'Israely. Firenena maro izy ireo no nifandrimbona hiady amina firenena anankiray. Anontany anareo aho. Mifandanja ny ady sa tsy mifandanja raha ny fijery maha olombelona? Mifandanja sa tsy mifandanja? Firenena iray monja sady vitsy miaramila no hiady amina firenena maromaro sady tahaky ny fasika eny amoron-dranomasina. Tsy mifandanja ny hery. Fa Josafata nahalala ny tokony hatao. Izao no tao an-tsain'i Josafata. Tsy resintsika ireo raha hiady aminy tsika. Tsy possible ho resintsika ireo. Zavatra anankiray no ilaintsika hoy Josafata. Mila ny fanatrehan'Andriamanitra isika. Mila ny fanatrehan'Andriamanitra isika. Mila ny fanatrehan'Andriamanitra isika. Mila ny inona hoe azafady? Fanatrehan'Andriamanitra. fanatrehan'Andriamanitra. Fa raha vao milatsaka eo Jehovah, mivadika io tantara io androany. Raha vao milatsaka eo Andriamanitra, mitsimbadika io tantara io. Tsy miaramila no nofanina. Tsy naka renfort hoe ampitomboy ny isan'ny miaramila. Tsy niantso hoe vonjy tatsy teroa mba tena vonjeo aloha fa mafy ty attaque ty. Zavatra anankiray no nataony. Fantatr'i Josafata tsara fa ao anaty fiderana, ao anaty inona hoe? Dia misy fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa midera an'Andriamanitra dia misy fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa maninona hoe azafady? Rehefa midera an'Andriamanitra dia misy inona hoe azafady? Tsy nitoloko ny nataony, tsy nitaraina, tsy nikikiky, tsy nanome tsiny an'Andriamanitra. Alefaso mpidera. Hidera amin'ny fihaingoana masina. Hidera amin'ny manahoana hoe? Nanomboka nidera ireo. Niantso ny fanatrehan'Andriamanitra ireo. Niantso ny fisian'Andriamanitra ireo. Haleloia! Nalefa ny hira teny jiosy. Nalefa ny teny frantsay. Oh, il m'a touché. Quelle joie remplit mon âme. Nanomboka nidera ireo. Nanomboka niantso nidera an'Andriamanitra ireo. Nanome voninahitra an'Andriamanitra ireo. Aleloia. Nandeha teo daholo ireny hira. Jeso Mpanjaka malaza no Tompo Mpanjakana. Mahery sy tsara indry. Nanomboka nandeha izany hira izany. Nanomboka nifanesinesy ireny hira hoe Henika ny voninahiny. Henika ny. Nanomboka nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy Aleloia mafy. Rahalahy sy anabavy malala, mbola averiko aminao, ianao tsy olona ordinaire izany manomboka androany. Olona misy ny fanatrehan'Andriamanitra ianao manomboka androany. Aleloia. Tsy olona tsotra ianao. Ianao manana lakile eny am-pelatananao rahalahy sy anabavy malala. Tsy mitovy amin'ny havanao izany ianao. Miangavy anao aho ho resy lahatra amin'izany ianao manomboka androany. Tsy mitovy amin'ny olona iray tanàna aminao ianao. Tsy mitovy e! Amin'ny mpiara-miasa aminao ianao. Ianao, misy ny fanatrehan'Andriamanitra mandrakariva ianao. Aleloia. Aleloia. Rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Nihoby sy nidera ireo mpihira ireo. Zava-kafa mihitsy ry havana. Ny fivadiky ny ady teo. Zava-kafa mihitsy ny fitrangan'ny ady teo, ataovy aleloia mafy izany. Zava-kafa mihitsy izay tsy nieritreretin'ny olombelona. Ny zanak'Israely aty ampita, ny fahavalo ery ampita, ery ry zareo avy any an-tendrombohitry Seira. Etsy ny taranak'i Moaba, etsy ny taranak'i Amona, avy etsy ny taranak'i Lehavare amin'ny anona. Tandremo fa efa milamindabima daholo ny paikady rehetra, ny ny ahalalana antsika fa mpinamana isika dia samy manao inona le ity anona menamena ireny moa? Brassard, brassard an! Brassard menamena daholo. Zay ny ahalalana fa ekipa ray tsika a! Tandremo sao tsika indray no mifampitifitra eo. Efa nivonona ireo miaramila ireo fahavalo ireo. Zao daholo ny andaminantsika azy. Tsy avelantsika ireo raha tsy ringan'ireo Joda ireo. Vao nanomboka nidina Jehovah. Nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Nidina ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy aleloia. Izao no voalazan'ny Baiboly. Eo amin'ny andininy faharoa amby 20. Ary raha vao nanomboka nihoby sy nidera ireo, dia nasian'i Jehovah otrika, nasian'i Jehovah inona hono e? Hamely ny taranak'i Amona sy Moaba, sy ny avy any an-tendrombohitr'i Seira, izay avy hamela an'i Joda. Ka dia resy ireo. Dia nitsangana ny taranak'i Amona sy Moaba, namialy ny avy any an-tendrombohitr'i Seira. ka namono sy nandringana azy. Ary nony voaringana ny mponina tany Seira, dia nifandringana kosa izy samy izy ihany. Haleloia! Tsy takatry ny saina ry havana. Tsy takatry ny saina. Avereno zo asandrato ny tananao dia avereno hoe tsy takatry ny saina Tompo ô. Tsy takatry ny saina ny fiasanao. Tsy takatry ny saina ny herinao. Tsy takatry ny saina ny fomba fiadinao. Rehefa midina ianao Tompo ô, zava-kafa mihitsy no mitranga. Zava-kafa mihitsy no mitranga rehefa midina ianao. Amen. Rahalahy sy anabavy, henoy ny voalazako izao hoe, Nahoana ianao no manan-kiady irery? Nahoana ianao no manan-kiady irery? Miangavy anao amin'ity herinandro ity, aza mitady pasitera n'iza n'iza, andao hitady ny fahamasinana sy ny fanatrehan'Andriamanitra. Haleloia. Za koa amin'ity herinandro ity tsy handray olona mihitsy. Haleloia! Dia hivavaka hitokana indray aloha sady maka aina hanao repos. Amen! Aza mitady n'iza n'iza. Aza miantso n'iza n'iza. Ny ahy zao ny telephone-ko tato ato tsy nandray mihitsy aho. Herinandro mahery aho zay, tapa-bolana zay tsy nandray telephone mihitsy. Miangavy anao aho. Aza miandry n'iza n'iza. Aza miandry n'iza n'iza. Miandrasa ny fananten'Andriamanitra hidina eo amin'ny fiainanao rahalahy sy anabavy. Aza mitady olona hitarainana. Aza mitady olona hitarainana. Za rahalahy sy anabavy tsy manaiky aho raha tsy mahita ny voninahitr'Andriamanitra miasa eo amin'ny fiainanao ianao aho. Tsy manaiky an'izany aho. Aleloia. Zah tena miteny aminao, mila mahita fahagagana ianao raha vao mivoaka eto amin'ity toerana ity androany. Mila mahita fahagagana ianao. Raha tsy manan-kohanina ianao, zah tsy hanome anao rahariva, aleo anao faty eo rehefa tsy hanome anao ny Tompo. Aleo anao faty eo rehefa tsy hanome anao Andriamanitra. Mila mahita fahagagana ianao rahariva amin'ny anaran'i Jesosy. Sahako milaza amin'izany. Avelao ianao ho afa-baraka eo amin'ny herinandro iny. Raha vola no tediavinao aty amiko amin'ny herinandro iny, aza mitady ahy. Avelao ianao ho afa-baraka eo rehefa tsy hamonjy anao Andriamanitra. Za mila mahita fahagagana tsika amin'ity herinandro ity rahalahy sy anabavy malala. Ataovy aleloia zany. Miangavy anao aho, aza mitady famonjena aman'olona izany amin'ity herinandro ity. Aza mitady famonjena aman'olona izany amin'ity herinandro ity. Velona an'i Jesosy hivavahanao. Fanatrehan'Andriamanitra ny ilainao. Amen sa tsy amen? Haleloia. Fanatrehan'Andriamanitra ny ilainao. Teneno an'izay ny eo ilainao, fanatrehan'Andriamanitra ny ilainao. Sa misy tsy faly amin'izany teniko izany? Aleloia! Aleloia! Androany misy zavatra mila ovaina ao amin'ny toe-tsainao ao. Ianao zatra metehatra aman'olona lava io. Ianao zatra metehatra aman'olona io. Mila mahay miantehatra amin'Andriamanitra ianao manomboka androany. Mila miantehatra amin'Andriamanitra ianao. Mila miantehatra 100% amin'Andriamanitra ianao. Amen sa tsy amen? Mila maninona hoe azafady? Mila miantehatra amin'Andriamanitra. Ny ahy nahafinaritra ahy. Za ange dia miteny amintsika e. Araho ireny zavatra torina eto ireny. Misy anabavy iny tsofiko rano izy. Mamy ny ahy mahafinaritra anah misy olona manaraka ny toriteniko eto anie. Tena mankatoa ara-bakiteny. Hoy aho teto tamin'ny herinandro, rehefa tsy mahita tao ianao ndana mivaro-boanjo. Haleloia! Fa nanao ozy izy ilay anabavy atsy asio fitehaka mafy zany. Mandeha ny voanjo sa tsy mandeha? Mandeha hoa. Haleloia! Misy anabavy mivarotra yaourt. Yaourt soja dia ampifilafilain'ny patron-ny foana. Varota voanjo aho. Zao izy mahalany voanjo 11 kapoaka folo kapoaka isan'andro. Aleloia! Maninona ny maivana ny tehaka? Ohatrinona hoa ny akanao ny kapoaka? 700 pasitera nakako ny kapoaka hozy izy le efa voaendy. Dia lafonao ohatrinona io ny iray kapoaka rehefa amidy? Lafo 1400. Safe, safe misy 700 isaky ny kapoaka. Ka raha mahalany folo kapoaka misy 7000 anie zany e. Ataovy aleloia mafy zany. Tsy aleo misy toy izay tsy misy. Raha atambatrao iray volana anie zany. Vitsy ny olona mikandra ohatr'izany a! Zany efa miteny fa tsy mijanona eo ianao. Tsy mijanona eo amin'ny voanjo eo ianao, ataovy aleloia! Za dia milaza aminao, ianao raha mivoari-boanjo eny an-dalana eny, sady midera ny Tompo, misy ny fanatrehan'Andriamanitra, misy ny fanatrehan'Andriamanitra, zava-kafa no hitranga afaka fotoana fohy rahalahy sy anabavy. Tena milaza aminao aho. Aleloia. Misy za tsy tsy miteny ny tanora ary hoe ity mety hitranga amin'ny tanora fa mba hijoro vavolombelona fotsiny ho an'ny tanora. Misy ankizy vavy zay tany Tamatave. Zanak'olona mahantra. Zanak'olona mahantra tao Tamatave tao izy io. Mpivaro-boanjo. Mpanina hoe? Mpivaro-boanjo. Izany ny asany. Dia mivaro-boanjo eraky Tamatave eraky ny boron'i Tamatave iny izy. Iny sisin-dranomasina iny. Izy amin'io mpino mivavaka. Mahantrantra kely. Izy mivaro-boanjo iny, nisy Alemanina nahita, lehilahy vazaha Allemand, Alemanina, Alemaina moa zany sa Alemanina fiteny zany? Allemand izay izy raha teny frantsay fa Alemaina zany e, Alemanina, ie zay. Dia rehefa hitan'izy io, ilay ankizivavy mivaro-boanjo, Dia izy mandeha mivoariboanjo iny, reny koa misy ankizy vavy anankiroa manaraka amoron-dranomasina manao zipo fohy kely, ireny le mizitizity ireny, mizitizity ireny miaraka amin'ny fitafy sy ny anona. Dia Ohatran'ny hoe le mpivaro-boanjo zany sady mandeha any mivarotra, ilay izy roa vavy koa mandeha, dia nantsoin'ilay vazaha. Avia, avia ity. Dia nanatona izy roa vavy. Dia hoy izy ilay vazaha, non, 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 ry, ry le mpivarotra ry. Alléluia! Nantsoiny ilay mpivaro-boanjo. Dia teo tena tonga dia niresahana. Alaiko vady ianao ozy izy. Aleloia! Ho any amin'ny ray aman-dreninao aho, dia ho entiko any Alemaina ianao. Fa nahavariana, tanteraka amin'ny antsakany sy andavany mihitsy rahalahy sy anabavy malala. Nalain'ilay vazaha mpivady, nentiny any Alemaina. Zao ry zareo fa niteraka roa. Nahavita trano maromaro ao Tamatave ao. Aleloia! Izy mipetraka any Allemagne fa mandefa vola amin'ilay rahavaviny hanamboary trano. Mipetraka tany tsy ampy herintaona, roa taona izy dia efa nahay niteny Allemagne tena tena mahay. Dia na ny olona any ary hozy izy gaga nefa vehivavy tsy nahita fianarana. Fa ny nahafinaritra anah taminy kosa, mbola mivavaka izy hatramin'izao ary mbola manompo an'Andriamanitra. Aleloia! Tsy voatery izay no hitranga ry tanora a! Tsy voatery ho izay no hitranga ry tanora a! Sao dia maheno an'izay daholo indray ny tanora zazavavy rehetra eo te hivaro-boanjo. Sao dia maheno an'izay dia lasa hivaro-boanjo daholo dia. Fa ilazako fotsiny, ilazako aminao hoe rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra, misy tantara mitsombadimbadika eo rahalahy sy anabavy malala. Aleloia. Nidera, nidera Josafata. Nanome voninahitra an'Andriamanitra Josafata niaraka tamin'ny mpihira, niaraka tamin'ny Korahita nihira, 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 Nidina Jehovah, nidina Jehovah, nidina Jehovah. Nanomboka novain'i Jehovah Andriamanitra ny mason'ireo fahavalo ireo. Nanomboka niova. Dia nanomboka tsy nahita tsy nahita ny zanak'Israely intsony izy. Tsy nahita an'i Joda intsony. Ry zalahy samy zalahy no ohatran'ny mifampijery. Dia ohatran'ny hoe ry dôly ireo ity ny fahavalontsika. Tonga dia nanomboka nifamely. Nifamely ataovy Aleloia! Novain'Andriamanitra ny mason'ny fahavalo. Ahoana hoe? Nifamely an-toerana. Raha vao ringana ilay avy any amin'ny tendrombohitr'i Seira, dia nifamely indray ilay taranak'i Moaba sy Amona, mandra-paritrany. Ny zanak'Israely nijery fotsiny. Niraisiny moramora foana ny fandresena, rahalahy sy anabavy. Haleloia! Izany ny vokatry ny fanatrehan'Andriamanitra. Izany ny vokatry ny fanatrehan'Andriamanitra. Izaho milaza aminao, Misy olona maro ny fahavalonao miady aminao, hifandona ho azy eo ireo fianakaviana miady aminao ireo rehefa eo fanatrehan'Andriamanitra. Miangavy anao aho, aza manahy sy matahotra ny amin'ny fiainanao sy ny ho avinao. Aza matahotra ny amin'ny ho avinao sy ny fiainanao. Ahoana hoe azafady? Derao fotsiny Andriamanitra. Derao Andriamanitra. Misy olona mitsangana hifamaly aminao? Miady aminao tsy ahoa tsy ahoana? Esory any ny akohonareo, ny akohonareo mitsofoka any an-tranonay, ny sakanareo, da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 . Aza malahelo. Ny tena marina, tsy ny sakanao ny olana. Tsy ny akohanao ny olana fa ny fivavahanao ny olan'ireo olona ireo dia mila ady aminao izy. Aza mifamaly aminy. Aza mifamaly aminy. Aza mitsangana hiady aminy. Ndana alefaso ny fiderana. Alefaso ny fiderana. Amasino ny tenanao ataovy amen zany. Dia mitsangana koa reo olona le atsy ambadika koa manohana azy. Reo mpivavaka be tsara velatsihy isan'andro mivavaka tsisy farany nefa tsisy dikany akory dadadadada. Dia mitsangana koa ny ambony rihana hifanandrina aminareo. Avelao hitsangana daholo izy mianakavy. Ianao ndana amin'ny rindrim-baravarana dia ndana mivavaka. Ampidino ny fanatrehanao Jesosy. Ampidino ny fanatrehanao Ray. Ampidino ny fanatrehanao Ray. Ampidino ny fanatrehanao Ray. Ampidino ny fanatrehanao Ray. Avelao izany hitranga, henoy tsara. Avelao izany hitranga amin'ny latsinainy fa ho hitanao ny tohin'ny tantara hatramin'ny zoma. Ho hitanao ny tohin'ny tantara hatramin'ny zoma. Ataovy aleloia mafy izany. Maro amin'ireo ny lela-paladisy andadilady eo an-tongotrao ao. Rehefa midina ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataon'Andriamanitra mifanaritaka amin'ny fahavalonao. Ataon'Andriamanitra manahoana hoe azafady? Ataon'Andriamanitra manahoana hoe? Mifanaritaka ny fahavalonao. Alléluia. Raha vao ndao anie vakintsika tantaran'i Josoa izay efa noteneniko teo. Dia ty kely ty rano ty. Vakintsika. Josoa toko fahatelo. Andininy fahatelo. Andininy fahadimy. Ary hoy Josoa tamin'ny olona, Manamasina ny tenanareo, fa rahampitso dia hanao fahagagana eo aminareo Jehovah. Manamasina ny tenanareo, fa rahampitso hanao fahagagana eo aminao Jehovah. Ahoana tsara hono? Fa rahampitso ahoana hono? Hoy izy andininy fahafito. Andininy fahenina. Ary niteny tamin'ny mpisorona Josoa ka nanao hoe, Ento ny fiaran'ny fanekena, ka mitaha eo anoloan'ny olona. Dia nitondra ny fiaran'ny fanekena izy ka nandeha teo anoloan'ny olona. Ary hoy i Jehovah tamin'i Josoa, Hoy Jehovah tamin'i Josoa, ahoana hoe? Hoy Jehovah tamin'i Josoa, Anio no hanandratako anao eo imason'ny Israely rehetra, hahafantarany fa tahaka ny nombako an'i Mosesy nombako anao ihany koa. Aleloia! Aleloia! Eo amin'ny andininy faha 12. Koa ankehitriny, mangalà lehilahy 12 amin'ny firenen'Israely ho anareo, dia iray avy isam-pirenena. Ary raha vao mijanona eo amin'ny ranon'i Jordana ny faladiam-pisorona, izay mitondra ny faneken, fiaran'ny faneken'i Jehovah, Tompon'ny tany rehetra, dia ho tapaka ny ranon'i Jordana, dia ny rano izay midina avy any ambony, ka hijanona ho toy ny antontan-javatra. Haleloia! Jerenao anie, rehefa mihetsika Andriamanitra. Rehefa manahoana hoe azafady? Mbola ambarako aminao fa zany reniranon'i Jordana zany an, tena renirano zany. Renirano manjepozepy zany. Nefa ny baikon'Andriamanitra tamin'i Josoa, tsy hoe manamboara lakana hitaomana olona, na manamboara tetezana lava be, fa izao ny tenin'Andriamanitra, Hamasino ny olona. Rahampitso, hanao fahagagana Jehovah. Inona ilay fahagagana? Io renirano io ho avadika ho atotan-javatra, atotam-bato azo andehanana. Avadika inona hoe azafady? Henoinao tsara. Mbola averiko aminao ihany aho. Miandry anao ny olona rehetra. Miandry zavatra hitranga eo amin'ny fiainanao ny fianakavianao ry havana. Miandry anao ny olona rehetra. Miandry anao ny olona rehetra. Hoe hatramin'izay nivavahan'iny olona iny, inona no nitranga? Hatramin'izay nivavahan'iny olona iny, inona no niseho? Miangavy anao aho, mila mahita zavatra ianao amin'ity herinandro ity amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Haleloia! Io renirano tsy azo andehanana io. Io renirano mahavery hevitra anao hoe ahoana ny hamakivakiana an'ity reniranon'i Jordana ity. Io renirano tsy hitanao hoe aiza ny lalana aleha amin'ity. Io problème mavesatra io hivadika lalana azonao andehanana io rahalahy sy anabavy. Hivadika lalana azonao andehanana io. Hivadika lalana azonao andehanana io. Iza ny resy lahatra an'izany izy? Haleloia. Ny afahan'io mivadika ho lasa lalana azo andehanana dia inona ihany? Avereno mafy. Avereno farany. Fanatrehan'Andriamanitra. Inona hoe? Inona hoe? Fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Izay zavatra impossible rehetra. Tsy afahanao mandingana. Ireo barrière rehetra. Hivadika lalana migodàna azonao andehanana izany. Aleloia. Aleloia. Ny zavatra ilainao an, tsy hoe eto fotsiny ianao manao aleloia sy amen. Tsy hoe eto fotsiny ianao mahery. Ny zavatra ilainao an, mila misy fanatrehan'Andriamanitra any an-tranonao any. Any an-tokantranonao any. Amen ve? Mila misy fanatrehan'Andriamanitra ao am-piasana anao ao. Avelao ny patron anao hanao izay saim-patany. Avelao ny mpiara-miasa aminao hamosavy anao. Avelao izay manenjika anao hanenjika anao. Ampy ho anao ny fanatrehan'Andriamanitra rahalahy sy anabavy malala. Amen. Ambaranao tsy fantatry ny Tompo moa io olona mankahala sy manenjika anao io? Ambaranao moa fa tsy fantatr'Andriamanitra ny tetik'adin'ny fahavalonao? Heverinao moa tsy hitan'Andriamanitra ireo olona manenjika sy manaratsy anao ireo? Noheverinao moa fa tsy fantatr'Andriamanitra ireo olona mivorivory any ambadika hitady ny fomba hamelezana anao? Fantatr'Andriamanitra izany. Fantatr'Andriamanitra izany. Fantatr'Andriamanitra izany. Fa tsy mahavoa anao izany rahalahy sy anabavy malala, satria eo aminao ny fanatrehan'Andriamanitra. Amen ve? Tsy misy antony tokony hampikoropaka anao izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, tsy tokony hisy antony hampikoropaka anao izany hoe. Itsikio sady teneno amin'ny fahefana mihitsy izy. Tsisy antony hampikoropaka anao izany hoe. Fantatr'Andriamanitra. Ianao mila milamina fotsiny. Ianao mila mifaly fotsiny. Feno fifaliana ny fiainanao. Feno fifaliana ny fiainanao. Amen ve? Hozy le Matio novakintsika teo. Na inona na inona fehezinareo ety ambonin'ny tany dia ho fehezina any an-danitra. Na inona na inona vahanareo ety ambonin'ny tany dia ho vahana any an-danitra. Ny zava-dehibe dia izao, asivo fanatrehan'Andriamanitra ny fiainanao. Rehefa eo fanatrehan'Andriamanitra ry havana, ze lazainao averiko. Ze lazainao dia tanteraka. Manana tombontsoa ianao mihaino an'izany fampianarana izany. Raha mbola tsy nanandrana ianao, miangavy anao hanandrana amin'ity herinandro ity. Haleloia. Manandrama amin'ity herinandro ity. Fa na inona na inona fehezinareo, dia ahoana hozy izy? Fehezina any an-danitra. Ary n'inona n'inona valinareo dia ahoana? Vahana any an-danitra. Fiainantsika io an, dia misy tontolona fanahy. Tontolona fanahy manodidina antsika eo. Ary izay fanapahan-kevitra raisintsika, izay fanapahan-kevitra raisinao no fanapahan-kevitra raisina ao amin'ny tontolona fanahy. Raha mahay mandray fanapahan-kevitra tsara ianao, dia mihetsika ny anjelin'ny lanitra iray manontolo manatanteraka an'izay. Mihetsika Andriamanitra manatanteraka an'izay fanapahan-kevitra tsara izay. Raha manana fanapahan-kevitra ratsy ianao, dia mihetsika ny demony rehetra manatanteraka izay zavatra lazainao. Misy vehivavy voafitaka na lehilahy, voafitaka na lehilahy, dia sady mitomany no miteny hoe, tsy hanambady intsony aho, tsy tia lehilahy intsony aho, tsy mila lehilahy intsony aho, tsy hanambady intsony aho, tsy mila lehilahy. Amin'ny fotoana ianao miteny an'izay, dia misy herina demonia misambotra an'izay teninao izay ary mamatotra anao. Izany no mahatonga misy vehivavy tonga eto efa te hanambady fa tsy tafa mihitsy satria maninona? Nisy fotoana ianao namoaka vava, za tsy mila lehilahy, za tsy mila lehilahy, za tsy hanambady intsony, za tsy mila lehilahy. Samborina fanahy zay teninao zay. Amin'izao fotoana izao ianao te hanambady fa saingy nisy zavatra namatoranao ny tenanao dia voafatotra io ianao. Misy karazana olona Namokamoka teny fahatany. Namokamoka teny fahatany. Aleoko ihany ny fiainako mahantra velona toy izay hanankarena ohatr'ireny, aleoko ny fiainako mahantra, aleoko ihany izao. Dia misy fotoana ianao maniry efa te hiala, te hiala amin'io fahantranao io. fa tsy afaka ianao. Satria izay fehezinareo ety ambonin'ny tany dia ahoana ny tohiny? Dia fehezina ao amin'ny tontolon'ny fanahy. Fehezina any an-danitra, ao amin'ny tontolona fanahy. Izany no mahatonga olona maro Nisy zavatra noteneniny. Nisy zavatra nambarany dia namatotra azy. Namatotra ny fiainany. Henoinareo tsara an. Ianao tsy olona fotsiny. Ianao tsy hoe miteny fotsiny. Ianao tsy vola fotsiny fa ianao dia misy fanapahan-kevitra. Misy inona hoy azafady? Ary izay fanapahan-kevitrao izay no hitranga eo amin'ny fiainanao. Averiko. Izay fanapahan-kevitrao no hitranga eo amin'ny fiainanao. Teneno an'izay ny eo anilanao. Izay fanapahan-kevitrao no mitranga eo amin'ny fiainanao eo. Ahoana hoe azafady e? Izay fanapahan-kevitrao no hitranga eo amin'ny fiainanao. Zany no maha grave be ry havana malala, ny mandray fanapahan-kevitra tsy voahevitra. Misy amin'ny olona mandray fanapahan-kevitra ao anaty alahelo, mandray fanapahan-kevitra ao anaty fihetseham-po, mandray fanapahan-kevitra ao anatina ranomaso. Za ndray tsy mifampody amin'iny intsony mandrakizay mandrakizay. Za tsy mamela ny heloko iny mandrakizay mandrakizay. Za ndray tsy mila an'ireny, ariako tsy ho zanako ireny, ariako tsy ho zanako, ariako tsy ho ray aman-dreniko. Attention! Fa ny teninao sy ny décision-nao io tsy teny fotsiny. Tsy teny fotsiny io fa afaka hifamatotra amin'ny avenir-nao sy ny hoavinao iray manontolo. Misy olona, za tsy hifandray amin'iza n'iza intsony, tsy aleoko tsy mifandray aman'olona intsony, tsy hifandray amin'iza n'iza aho. Ahoana ianao no tsy hifandray amin'iza n'iza? Fa ianao no iza no hahavita tena? Zay no mahatonga anao tratrana fanahana fanilikilihana. Tratran'ny inona azafady? Amin'izao fotoana izao anao tratrana fanahana fanilikilihana. Tsisy mila anao ny olona. Ny tena marina, tsy ny olona no tsy mila anao, fa ianao no namatotra ny tenanao tamina fanahy. Tsy mila an'iza n'iza intsony, aleoko ny fiainako, za mandeha irery, aleoko zao sy zao sy zao, za tsy mila an'iza n'iza. Dia mahatsapa ianao izao. Fa tena mandeha irery mihitsy. Nefa rehefa ianao mandeha irery io dia malahelo ihany ianao. Eh, tsisy olona mijery ahy. Tsy ny olona no te hijery anao, tsy te hijery anao, fa zay fehezinao ety ambonin'ny tany ny maninona? Fehezina any an-danitra. Ary ze vahanao no vahana aiza? Vahana any an-danitra. Misy zavatra mila jerena amin'ny fiainana. Aza maika handray fanapahan-kevitra rehefa ao anaty alahelo. Aza mandray fanapahan-kevitra. rehefa ao anaty ranomaso. Aza miteniteny foana rehefa misy zavatra midona aminao. Ary aza mandray fanapahan-kevitra ihany koa rehefa ao anaty fifaliana. Ary aza mandray fanapahan-kevitra ao anaty fety. Mandraisa fanapahan-kevitra raha vao tonga ny maraina ka avy mivavaka tsara ianao. Ataovy amen izany. Mandraisa fanapahan-kevitra miaraka amin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Andriamanitra tsy manao kilalao izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, Andriamanitra tsy manao kilalao izany hoy. Itsika anie no manao kilalao e! Itsika no mivadibadika. Hafa ny resakao androany, hafa ny resakao rahampitso, hafa ny resaka. Fa Andriamanitra tsy manao an'izany. Henoinao tsara. Ianao tsy mitovy amin'ny olona izao tontolo izao. Ianao tsy mitovy amin'ny havanao. Ianao efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy manokana ny tenanao manokana. Averiko, ianao efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenanao manokana. Saika hanontany aho, iza izy no efa nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy ny tenany manokana? Henoy izao, rahalahy sy anabavy, aza mivazivazy ianao. Rehefa nanomboka nandray an'i Jesosy ianao, dia tsy ianao intsony no tompon'ny fanapahan-kevitra amin'ny fiainanao. Tsy ianao intsony no tompon'ny safidin'ny fiainanao. Tsy afaka manao ianao hoe izay tiako ihany io, izay tianay ihany io. Tsy mety an'izany! Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra miaraka amin'Andriamanitra ianao. Amen sa tsy amen? Io fanapahan-kevitra raisinao io ve fanapahan-kevitra avy amin'i Jesosy? Raha vao nanaiky ianao hoe Jesosy hanompo anao aho, hanaraka anao aho, Ianao no Mpamonjy ahy, Ianao no Tompoko. Jerenareo ange re olona e! Hilaza zavatra anao aho mialoha ny hamaranako ny toriteny. Mialoha ny hamaranako ny toriteny. Andriamanitra tsy manao kilalao izany. Teneno an'izay ny eo anilanao, Andriamanitra tsy manao kilalao izany an. Misy fotoana ianao rehefa mandray fanapahan-kevitra dia ianao irery. Izao no tiako atao. Efa mba nanontany an'Andriamanitra ve ianao tamin'io fanapahan-kevitra noraisinao io? Efa nanontany an'Andriamanitra ve ianao tamin'io fanapahan-kevitra goavana noraisinao io? Fa ity no mahavoa ny mpino, rehefa voadona izy, izay vao miantsoantso hoe vonjeo aho Tompo, maninona aho narianao irery, maninona aho navelanao hiady irery. Tsy izany ao amin'Andriamanitra, tsy hoe rehefa voadona ianao vao miantso an'Andriamanitra. Fa mandray fanapahan-kevitra ianao miaraka amin'Andriamanitra. Izao ange no tadidio e. Hoy Jesosy, Raha manana fahamasinana ianao, raha maninona hoe? Za resy lahatra an. Maro aminareo ireo no tsy ho diso lalana intsony manomboka androany. Tsy ho diso lalana intsony ianao. Raha mitoetra amin'ny fahamasinana mandrakariva ianao, dia safia izany mitoetra amin'inona fanatrehan'iza? Fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa manana fahamasinana mandrakariva ianao, dia eo akaikinao eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy aleloia mafy izany. Ataovy aleloia mafy izany. Za an. N'inon'inona zavatra ataoko, za manontany an'Andriamanitra foana. Indrindra indrindra amin'ny fanapahan-kevitra raisiko. Fanapahan-kevitra ngeza be raisiko. Manontany an'Andriamanitra foana aloha. Zany no mahatonga anah tsy diso lalana zany. Aleloia. Ny ahy raha vao misy olona mifandray amiko, tsy mifandrairay fahatany zany aho. Za tsy mifandrairay amin'ny olona mifamatopatotra aman'olona zany aho. Manontany tsara an'Andriamanitra aloha. Izy iny olona iny Tompo. Ary raha miresaka aminy aho, miresaka zavatra ohatr'izao aho, inona ny fanapahan-kevitra raisiko? Hatraiza ny resaka tokony ho ataoko aminy? Inona ny resaka tokony hifanaovako aminy? Eo ny Tompo miteny amiko, Izao, izao, izao. Izao atao. Inona moa no mahatonga ny mpino diso lalana, tafalatsaka ao anaty problème vao miantsoantso an'Andriamanitra? Ny tena marina rahalahy sy anabavy dia izao, nandray fanapahan-kevitra samirery ianao. Tsy niraharahianao Andriamanitra. Nidofotra ianao vao hozy izy ianao hoe, Andriamanitra fa aiza ianao? Rehefa mitoetra amin'ny fahamasinana ianao dia eo akaikinao eo foana ny Tompo. Mandeha eny ambony bus ianao dia eo akaikinao Jesosy. Mandeha eny an-dalana ianao, eo akaikinao ny Tompo. Matory ianao amin'ny alina, eo akaikinao Jesosy. Ataovy amen zary. Aleloia. Eo foana ny fanatrehan'Andriamanitra. Za indray andro teo 67. Mitondra tomobile. Dia somary misy embouteillage. Dia sady nitelefaonina aho. Malaza be mpisintona telefaonina mihitsy i 67 iny. Za tsy nanam-po. Fa ny Tompo efa manam-po. Za mitelefaonina iny. Andeha efa avy namindra vitesse aho dia ny tanako ilany ato indray handray volant dia napasiko amin'ilay tanako anankiray ity, pasiko droite amin'ny tanana droite ilay téléphone dia ny tanana ilany izany handray volant. Za andeha hipasse iny, nosintomin'ilay mpanendaka ny téléphone Lefy le izy efa aty amin'ny tanana droite. Ataovy aleloia mafy zany! Izy zany nieritreritra hoe mbola ato amin'ny gauche. Nosintominy efa tsisy ninininona tsony ato. Aleloia! Efa ato amin'ny droite izy. Rehefa miaraka aminao eny ny Tompo, tsy azon'iza n'iza kasihana zany ianao. Aleloia! Indray andro, Tamin'iny 67 iny ihany. Tamin'izany nalaza be mihitsy le accident poketra ao anaty tomobile. Tonga avy any ny mpanendaka anankiray. Varavarankelin'le madamako amin'le tomobile ery ambany ery. Tsy manam-po ninoninona nosintomin'le mpanendaka le poketra teo amin'ny tangony. Basy ozy izy aza mihetsika. Inona ny rarahiko izay basinao any? Fanahy Masina miaraka amiko eto, Jesosy miaraka amiko eto. Ataovy Aleloia mafy. Tonga dia nitazomiko indray mandeha amin'ny anaran'i Jesosy. Tena nalemy ny vatany iray manontolo, lasa tonga dia nitsofoka nandeha nandositra tany. Tsy nahakasika. Aleloia. Nefa rehefa ohatr'ireny a, tsy hamelan-dry zalahy raha tsy azo. Ny fanatrehan'Andriamanitra. N'aiza n'aiza misy ahy dia misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Ataovy aleloia mafy izany. N'aiza n'aiza dia misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Izy izy mba maniry an'izany hoe n'aiza n'aiza misy azy dia misy ny fanatrehan'Andriamanitra. Rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra tsy midaraboka mandrakizay izany ianao. Ataovy amainina mafy izany. Tsy midaraboka izany ianao rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra. Ilaina ange izany ry havana e. Asa raha liana amin'izany fampianarana izany ianao. Asa raha mba hahaliana anao izany fampianarana izany. Iza izy no mba liana amin'izany zavatra resahako izany? Ao an-dakozia ianao dia miaraka aminao ny Fanahy Masina. Ao an-tokantrano ianao miaraka aminao ny Fanahy Masina. Any amin'ny birao ianao miaraka aminao ny Fanahy Masina. Any an-tsena ianao miaraka aminao ny Fanahy Masina. Ka na tsy mandeha ary ny tsenanao, Misy fanantenana foana amin'ny fiainanao. Mety tsy mandeha ny tsenanao. Zara raha misy ny tombom-barotra ao 75 mille. Tsy mandeha ny tsenanao. Very sy mahan'olona ary tsy azo. Fa raha eo fanatrehan'Andriamanitra, Tsy 75 mille fotsiny tombom-barotra azonao. Hisy vola ho tonga ho azy. 7 millions 5 amin'ny fomba tsy ho takatry ny saina ao anaty telefaoninao. Ataovy amainina mafy raha resy lahatra amin'izany ianao. Misy tsy takatry ny saina. Misy inona hoe azafady? Izany ange izy io e. Haleloia. Misy. Moto novidiako ho an'ilay zanako lahy ankiray izay aho tamin'ny herinandro. Tsy ampy ilay vola. Tsy ampy ilay vola teo am-pelatanana. Izao ihany ny ahy fantatro. Ampy io amin'ny fotoana hividianana azy. Ahoana hoe? Ahoana hoe? Hoy izy ilay zanako lahy nanontany ahy, rahoviana ihany ry dada ilay moto novidiana? Rahampitso aho. Ny ampitson'iny, nisy olona avy any an-dafy. Tsy mbola niantso ahy izany io olona io. Efa ela izy nipetraka tany. Nandefa message tamiko. Iny pasitera hozy izy fa mahatsiaro anao aho aty. Ataovy aleloia! Misy vola alefako aminao iny hozy izy. Asivo tehaka mafy izany rahalahy sy anabavy. Dia mahavariana ahy eo amin'ilay vola tena ilaina mihitsy. Eo amin'ilay vola tena ilaina mihitsy. Aleloia. Niantso ahy ry zareo tany Tamatave tamin'ny herinandro ambony. Mba andefaso vola pasitera. Hividianana vy amin'ilay fiangonana aty. Za manko rehefa misy miteny an'iny hoe andefaso dia hozy aho, za tsy mba mandà zany. Rehefa fantatro fa avy amin'ny Tompo, aleo fa handefa aho aho. Fa avy eo aho manontany an'ny Tompo hoe ohatrinona Jesosy no alefa. Aleloia! Aleloia! Dia niteneniko an-dRareo, handefa aho aho, handefa an'izao aho. Io re olona mahavariana. Amin'ny fotoana miteny an'izay. Roviana no alefa hozy izy, rahampitso maraina ny alefako an. Amin'ny fotoana miteny, tonga io vola io. Tonga io vola io, ataovy aleloia mafy za. Za io an, za tsy mitady vola be. Tsy amin'ny tsy ilavako azy. Za rehefa omen'ny Tompo an'izany raisiko izany. Omeny ahy milliard ho raisiko izany ary ho avy izany amin'ny anaran'i Jesosy. Fa za koa nefa amin'ny fotoana ilako azy, ny Tompo tsy tara izany. Za hivavaka ho anao rehefa avy eo. Ho tsapanao izany fanatrehan'Andriamanitra mahery vaika aminao izany. Amin'ny fotoana ilanao azy. Na tsy ampy ara ny versement ka tsy mahazo tombony ianao dia misy lalana vaovao hosokafan'Andriamanitra ho anao. Ny antsika olombelona ange dia izao e, raha mpivarotra composé sy lasopy ianao ka tsy mandeha ny tsena dia ianao mieritreritra hoe ao anaty vilany ao ihany ny vahaolana dia io ny angarongaronao io lasopy io amin'ny anaran'i Jesosy, anaran'i Jesosy lany ity, lafo ity. Nefa efa lasopy efa tsisy efa tsisy mpividy intsony amin'ny valo sasany alina amin'ny anara. Tsy voatery ao. Aza mitanondrika ao anaty vilany ao ianao. Vahaolana anao. Misy lalana sokafan'Andriamanitra amin'ny fomba tsy takatry ny sainao anao. Ie, ny anabavy. Ny anarako Ranabavy Rita dia nataon'ny Tompo tamiko tamin'ny herintaona ohatran'izao aho afaka anaka izay aho dia nandeha taty tamin'ny pasitera. Naninona? Afaka anaka enim-bolana. Dia Afa-jaza? Aa. Dia nanomboka tamin'izay aho tsy tia ny fianakaviana intsony satria aho tsy avy aty fa za avy any Tamatave fa vadiko ny avy aty. Dia tsy tia ahy intsony ireo ary tena nanilikilika anah. Fa hoe maninona? Dia nanomboka tamin'izay dia. Fa maninona no hoe nahilikilika ny anao? Hoe ataon'zareo hoe nasoriko hono ilay zaza mpivavaka mihatsara velatsihy maro. Dia nanomboka tamin'izay dia nampaherezinao foana aho. Amin'ny herintaona ohatran'izao hozy izinao dia hitondra zaza aty ianao. Dia tonga tary tamin'ny Colesium dia hozy izinao hoe izay te hahazo zazavavy na dia mbola tsy bevohoka azany dia manangona lamba rose rose kely. Dia nanangona aho. Dia voninahitra ho an'i Jesosy. Dia niteny aho tamin'ny Tompo hoe, Izaho aho Jesosy satria Pasitera Tovo teto nampianatra hoe, anareo hozy izy mba mianara mangataka zavatra amin'ny Tompo midongy e, izaho Jesosy a, tsy maintsy atao an'izao dia izao. Dia izany nataoko tamin'i Jesosy hoe, izaho aho Jesosy a, tsy maintsy ataoko izay mahabevoka anah hoa Jesosy a, omeo zaza hoa za Jesosy fa aza atao mihoatra ny mois d'octobre hoa za Jesosy bevoka. Kinanjo moa tsy nahalala kay za fa bevoka foana ny tao tsy fantatro. Dia nandeha tamin'i Pasitera Tovo taty aho dia nangata-bavaka. Dia mbola tsy fantatro na vadiko ara tsy nahalala fa voninahitra ho an'i Jesosy fa sady nomen'i Jesosy vavy kely aho no tena faly aho. Ataovy aleloia mafy ary! Vavy kely izy io. Firy volana zay? Mbola vao tapa-bolana. Tahin'ny Tompo ianao ny anabavy. Tahin'i Jesosy ianao dia ho tahiana. Iza ny anarany? Nomenjanahary Tafita Vavy sy kely mihitsy, Dalelah. vavy kely mihitsy ny niandrasanao. Dia vavy kely nomen'i Jesosy. Vavy kely nomen'i Jesosy. Ataovy aleloia mafy eh! Ho tahin'ny Tompo ny anabavy. Ny anaran'ny anabavy. Mamorova. Zavatra nataon'ny Tompo taminà tamin'ny 2011 aho niditra hopitaly. Dia nidirako hopitaly voalohany aho hoe misy cystie. Dia niditra hopitaly aho dia nivoaka ny hopitaly indray aho Hoe dia nisy cystie cystie cysticercose? Dia avy eo hozy izy ny tao amin'ny hopitaly hoe tsy mahazo manao malahelo intsony hozy izy, tsy mahazo manao faly, tsy mahazo manao tezitra. Sady tsy mahazo manao malahelo no tsy mahazo manao faly. Tsy mahazo manao Tsy mahazo tezitra. manao. Fa eo anelanelan'ireo Eo izany. anelanelan'ireo. Fa ahoana ny fisehoan'ilay aretinao ilay cysticercose? Rehefa tamin'ny voalohany torana. Toratorana ireny foana. Le minitsinitry ireny an. Dia taty aoriana indray dia nandeha dokotera dia hozy ny dokotera hoe aretim-po indray no mahazo, misy rano ao anaty fo. Dia rehefa tezitra na malahelo dia torana foana. Nanomboka hatramin'ny 2017 aho mbola narary foana. Fa deux mille mois d'août teo aho niditra teto. Dia niditra teto aho dia nivavaka tamin'ny Tompo aho hoe sitrano aho za. Dia vao niditra teto aho voninahitra ho an'ny Tompo fa tsy narary intsony aho. Tsy nihetsika intsony ny aretina. Août, septembre, octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril. Sivy volana izay. Sivy volana izay. Tsy nihetsika intsony Tsy mihitsy. nihetsika intsony. Nefa tamin'ilay ianao mbola tsy tonga teto mihetsika foana ilay izy. Vao tezitra aho dia torana. Faly aho dia torana. Reraka Faly aho ianao dia dia torana. torana. Tezitra dia torana. Reraka dia torana. Reraka dia torana. Karazan'ilay andro be ireny mihitsy izany e. Indraindray tsy andro be ilay izy fa hoe tsisy calcium dia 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 reraka. ilay mintsy. Dia minjitra dia indraindray fotsiny torana malemy tsotra izao fotsiny. Torana malemy fotsiny izao fotsiny. Ie. Dia ahoana ny ahalalanao hoe sitrana ianao? Tsy mihetsika intsony indraindray ilay izy isan'andro mihetsika dia indraindray reraka ho azy. Indray tao aloha izany izy isan'andro isan'andro mihetsika foana. Isan'andro indraindray isaky ny Fa herinandro tao anatin'ny intelo. sivy volana izy tsy nihetsika intsony. Tsy nihetsika intsony. Ataovy aleloia mafy rahalahy sy anabavy. Sivy volana firy hoe? Fijoroana vavolombelona Dia tena afaka mihitsy ianao izao. Afaka tanteraka. Nisy fotoana ianao ni-delivrena ve? Ni-delivrena, niditra voalohany teto aho andro talata. Dia ni-delivrena teto aho dia nihetsika. Nihetsika devoly? Ein. Dia niteny ilay devoly tao? Dia tsy haiko. Za tsy Fa tsy nahatsiaro tena ianao? Tsy nahatsiaro tena aho. Dia taorianan'ilay délivrance izay? Dia taorianan'ny délivrance aho, efa nahatsiaro tena hoe afaka. Dia mbola nisy fotoana andro sabata, délivrance ho an'ny fo teto. Dia natao délivrance tamin'ny fo koa aho. Dia taorianan'izay aho tsy naninona intsony. Afaka tanteraka ianao izao? Afaka tanteraka aho. Tena afaka mihitsy. Vita batisa tamin'ny lahady. Ataovy aleloia mafy rahalahy sy anabavy. Hay dia inona manaraka, inona manaraka? Fitsaroana vavolombelona, ity zanako ity hatrany an-kibo, nefa nirin'ny satana ho afaka. Ity zaza ity? Efa saika afaka tany an-kibo? Efa saika afaka. Enim-bolana tao an-kibo io an, tsy nijanona nandeha rano an, narary foana ny kibo. Valo volana mahery iray andro io zaza io niangaran'i Jesosy izy, dia tonga soamatsara. Valo volana sy iray herin Iray andro. No teraka? Eeh. Ah. Satria ny dokotera niteny hoe raha valo volana pile tsy azo. Ah. Fa nomen'i Jesosy andro izy dia Ah. nataony nahery iray andro. Ah. Dia tamin'ny feno telo volana indray izy nodidiana hernie. Ah. Dia vita ny hernie an, dia mandritry ny iray volana io marary foana, tsy mitsahatra mamoaka vola amin'ny dokotera aho. Ah. Dia tamin'ny 2016 an, nandritry janvier, février, mars, narary foana tsy ankijanona. Tetezina daholo ny fanafody tany amin'ny dokotera fa tsy afaka. Marary inona izy amin'izany? Dia hoe asthme. Ay sempotra ireny? Sempotra. Dia nanomboka 2016 an, dia mandeha fanafody foana io zaza io. Dia tamin'ny décembre notenenin'ilay cousin-dry nenay ao amin'ny HJRA fa mila manao an'ilay oxygène, ilay atao amin'ny vava. Fa hoy izy, izaho Jesosy tsy hanao an'izany an. Ze tianao hanaovana ny zanako aho a, raha tianao ho velona izy a dia velomy a, fa za tsy hanome fanafody azy intsony, fa manomboka ity ny androany tsy narary intsony ny zanako. Horakoraka aleloia mafy! Vavaka fotsiny sisa nataonao taminy. Vavaka no nataoko. Nameno dokotera pile ngeza be zay izy a, dia tena nariako, za hoa tsy hanome anazy an'ity a, fa ianao Andriamanitra ny hanasitrana Firy an-janako. taona izy io? Efa-taona. Izany hoe tao anatin'ny telo taona mahery Telo izany taona narary foana? mahery, narary foana e. Narary foana? Tena narary, tsy matory andro aman'alina fa sempotra dia kopahana. Rehefa andro mangatsiaka ohatr'izao an, dia mihetsika, andro fahavaratra dia mihetsika. malahelo dia mihetsika ilay aretina. Fa nameko an'Andriamanitra ny fiainako dia sitrano izay mianaka. Sitrana izy izao. Sitrana. Horakoraka mafy izany. Tahin'ny Tompo nareo mianaka. Inona ny zavatra nataon'ny Tompo? Fanja ny anarako. Voninahitr'Andriamanitra moa izany ny hijoroako vavolombelona eto. Amin'ny fahatokiana ny fahafolonkarena sy ny fanatitra. Fa raha vao niditra teto aho dia tao anatin'ny fahantrana lalina mihitsy. Fahantrana lalina manahoana ahoana izany? Na niditra teto ary aho scoubidou misy paingotra nanaovako. Scoubidou misy paingotra. Mindrana akanjo. Dia vao niditra kelikely aho izany dia natoky tamin'ny fanatitra sy fahafolonkarena. Herinao Fa indray nefa na. mba mba misy sakafo hohanina ihany tamin'izany? Dia tamin'izany aloha mbola tsy nisy sakafo hohanina mihitsy fa mpiray tampo no indraindray manome mifandimbindimby. Aa. Dia nony taty aoriana dia natoky tamin'ilay fanatitra sy fahafolon-karena aho izany. Dia ny aretina afaka tamiko satria izaho taloha sempotra be. Nanomboka natoky tamin'ny fahafolon-karena sa ohatr'inona fahafolon-karena niainganao voalohany? Angamba teo amin'ny mille francs teo eo aho. Ohatr'inona? Mille francs teo eo. 200? Isan-kerinandro. Ny fahafolon-karena mba natolotrao? Voalohany indrindra mihitsy. Ho an'ny Tompo? Ho an'ny Tompo dia. Dia izany ianao no mba hoe matoky? Eh, eh dia nanao ahoana? Dia nandeha teny aho, dia natoky foana aho izany, dia na kely ary ny azoko an, manala foana aho, manala foana. Na dia tsisy sakafo ary aho kay vola kely an, aleoko mihinana tapa-kapoaka tsy izay hoe nen'ny tompony tsy omena. Dia ilay aretina afaka, ilay sempotra be, taloha mantsy Narary sempotra ianao? Narary sempotra be Firy taona no nihasemporana? Teo amin'ny folo taona mahery teo. Folo taona ianao sempotra foana? Folo taona tsy matory. Dia ny afaka voalohany, le aretina aloha ny afaka voalohany. Vao niditra voalohany aho aloha izany an, dia tonga dia nahazo tory. Satria tsy natory aho nandritra an'izay an. Nandritra ny firy? Folo taona mahery. Folo taona tsy natory? Tsy natory fa mipetraka. Vokatry ilay hatsemporana? Vokatry ilay sempotra. Fa mipetraka foana ianao izany parain'ny andro dia mitazomina fotsiny ny tongotra tsy afaka mihetsika e. Na sanatria izany ary mivoaka amin'ny pot ary ianao dia sempotra vao avy eo. Mivoaka amin'ny pot aza dia sempotra. Any eo am-po amin'io aho ambany fandriana Vao miala mihitsy ambony ny fandriana apetraka. fotsiny, vao manao mouvement Vao dia manao sempotra. vomana mihodina kely ohatr'izao Dia ary sempotra. dia efa sempotra aho izay. Dia efa niditra hopitaly tamin'izay mihitsy aho izany fa tsisy fiantraikany ilay tanan'ny hopitaly fa niroso nivavaka foana. Dia natoky tamin'ny fanatitra sy ny fahafolonkarena foana. Dia vao nivavaka voalohany aho dia ilay torimaso aloha ny azoko Dia voalohany. tonga dia nahita tory. Dia an. Ataovy horakoraka aleloia mafy zany. Ray zay. Dia fahasambarana be ho anah zany hoe sambatra be zany matory zany. An. Dia na nisakafo koa ara zany na Folo taona tsy natory. Folo taona. Dia vao nanomboka nivavaka dia mba zay vao Dia mba nahita natory, tory. vao navavaka An. indray mandeha dia natory. Dia na nisakafo koa ary aho na misy sakafo ary aho dia tsy mihinana. Fahasaromana fa mihidy hatramin'ilay vavony. Dia nony nitohy ihany dia lasa nahasakafo be na na ataoko hoe iray vilia be ara lany ohatr'izany Dia lasa dia nisakafo. sakafo. Ein, dia nanomboka ohatran'ny hoe niasaasa nanjaitra, nanjaitra izany no nataoko nony avy eo. Dia natoky teny foana aho, natoky teny foana izany. Dia neniova neniova teny foana moa fiainana, ny aretina afaka. Dia niala ilay hasemporana folo taona mahery. Afaka ny hasemporana. Dia amin'izao efa tahian'Andriamanitra. Dia izao izany efa tahian'Andriamanitra, sakafo misy foana. Ny ao an-trano mba ohatran'ireo ilay hoe tena olona mba hoe mba Mba efa tsy olon-dreny, roanja tsy roanjato mame tsotra fa voninahitra. folon-karena. Aa tsy ohatr'izany intsony kosa e. Efa. Isan-kerinandro mantsy no fandefasako fahafolon-karena satria ilay karama isan'andro. Dia mandefa kely foana hoe farafahakeliny tena tsisy izany an, mba hoe mba mahita soixante mille farafahakeliny ao anatin'ny Farafahakeliny isan-kerinandro amin'izao. Isan-kerinandro. Ataovy horakoraka Aleloia! Raha ny fahitana anareo an'izany izao mety ohatrinona any isan-kerinandro farafahakeliny? Raha soixante mille zany dia tsy mahay mikaonty ve e? Sa mody fanina daholo? Ohatrinona? Six cent mille. Tahian'ny Tompo ianao ny anabavy zay a! Dia nisy fotoana moa za za niteny ta nangataka ôkôlazy tamin'ny pasitera io indray mandeha efa ela Nangataka ôkôlazy? Ôkôlazin'ilay zanako. Dia sady nalahelo ihany aho nangataka hoe mpanompon'Andriamanitra hoe tokony hangalako ôkôlazy hoa. Dia nanao teny mihitsy aho hoe farany sady voalohany nangatahako an'i pasitera tsy tokony hizara nangataka. Dia tsy nangataka intsony moa za mandrak'ity zany ny androany. Tahian'Andriamanitra amin'izao. Dia. Mahereza ny anabavy. Tsofiko rano mihitsy. Alefaso. Ya. Ny anaran'ny anabavy inona zavatra nataon'ny Tompo taminao? Tiana ny anarako. Ny zavatra nataon'ny Tompo taminà zany dia fanasitranana. Satria izaho zany narary zany no tongavako teto. Narary inona? Ny izaho zany le nisy fana- fahafatesana. Rehefa matory aho izany amin'ny alina dia mahita olona maty, dia misy miantso ny anarako. Iza ny anaranao? Hum? Iza ny anaranao? Tiana. Dia antsoin'ilay olona hoe Tiana. Va'e hozy izy nataony ity trano ity fa fa ihany izany. Dia amin'ny alina aho izany rehefa maheno an'ilay feo dia manal dia mivavaka. Satria ilay olona tsinona fantako. Satria feon'ilay olona miara-miasa miaraka aminay ilay olona. Dia rehefa nony taty aoriana izany. Dia teo aho izany nandritry ny tapa-bolana. Dia nentin'olona teto izany izaho mivavaka. Antsoin'ireo feo ireo foana ianao izany? Ein, amin'ny alina. Hoe antsoiny hoe ho faty? Hoe efa ho faty. Dia efa manovo manofo milevina any anaty fasana izaho. Manofo Amin'ny milevina? alina, amin'ny alina. Hoe efa ho faty aho izany. Dia nisy fotoana izany izaho ohatry ny hoe tsy zakako intsony izany ilay aretina. Dia nentin'olona teto aho. Dia izaho izany mbola nanao hoe aiza koa misy Andriamanitra hanasitrana? Nanao an'izany aho. Nefa nony rehefa tena nivavaka teto aho, tapa-bolana aho dia sitrana. Ahoana ny halajanao sitrana? Satria tsy nanofy intsony aho amin'ny alina. Tsy nanofy intsony? Dia mahita tory tsara ny ahy. Dia tsisy miantso intsony ny anarako amin'ny alina. Ataovy aleloia mafy rahalahy sy anabavy. Hono aho dia hono aho. Dia enao nidelivrena, nidelivrena ve enao teto? Nidelivrena aho dia nihetsika devoly be. Pasitera Heritiana intelo nanao delivrance anay isaka talata maketo foana. Dia mihetsika foana ianao? Dia mihetsika foana. Dia miteny ilay devoly ao anatinao? Dia miteny ilay devoly fampitazomana be ahy eo aloha eo. Hoe devoly avy aiza hono? Devo. Hoe devoly no nalefan'olona satria ilay izy efa fantako hoe fanahy fahafatesana. Nalefan'olona? Satria misy fotoana pa pasitera Frederic ilay manao delivrance eto dia miteny dia miteny an'ilay fanahy fahafatesana vao miteny fanahy fahafatesana pasitera Frederic dia mihetsika be aho. Dia afaka tanteraka Dia ianao zao. afaka tanteraka aho zao. Tsy maninona intsony ianao Tsy zao. maninona intsony aho zao. Ataovy aleloia mafy rahalahy sy anabavy. Zay e. Taloha izany ny fiainanay izany dia tena hoe potika e. Potika ny fiainanay taloha. Fa nony izao izany ny fiainanay tena efa tafarina tena tafarina. Ahoana no lazainao hoe tafarina? Tsy mijaly intsony izahay satria misakafo foana izahay isan'andro. Madio mitovy an'izay olona izahay sy ny zanako. Fa taloha nefa tsisy an'izany. Taloha nefa tsisy an'izany. Misy fotoana tsy misakafo ve? Misy fotoana tsy misakafo. Hoe tsy misakafo maraina sa misakafo atoandro sa. Indraindray ara mangahazo no hohaninay amin'ny atoandro. Dia amin'ny isaka atoandro izay mihinana mangahazo dia amin'ny hariva izay indraindray vao mihinam-bary. Fa amin'izao manahoana? Amin'izao izay efa misakafo foana maraina, atoandro, hariva. Ny aretina sisa. Ny aretina Ny sisa. fiainana tafarina amin'izao. Mety tsara mihitsy ny fiainana amin'izao. Mety tsara mihitsy ny fiainana amin'izao. Tahin'ny Tompo ny anabavy manaraka. Amity TV, manova olona, manova fiarahamonina, manova izao tontolo izao. famindram-pony amintsika rehetra. Fa efa ela ve no niaretanao ny mangidy? Mangataha ny heriny tsy manam-petra. Fa mbola mino hatramin'izao fa tsy miova izy. Fa ny famindram-pony amintsika rehetra. Fa efa ela ve no niaretanao ny mangidy? Mangataha ny heriny tsy manam-petra. Fa ny teny fikasany koa dia hoe angataho dia omena ianareo. Ary n'iza n'iza mandondona dia hovohaina. Fa ny teny fikasany koa dia hoe mangataha dia omena ianareo. Fa izay mangataka tsy misy miala maina. Fa ny teny fikasany koa dia hoe angataho dia omena ianareo. Ary n'iza n'iza mandondona dia hovohaina. Fa ny teny fikasany koa dia hoe mangataho dia omena ianareo. Fa izay mangataka tsy misy miala maina. Fa ny teny